Miarahaba antsika indray ny androany. Resadresaka kely indray tsika, fa androany mety tsy dia ataontsika lava be loatra. Arakaraka ny feeling miainga eo indray. Eh. Miarahaba antsika rehetra. Za moa vao miresaka eto aho tonga dia efa hainareo fa tsy maintsy ny fiainam-pirenena. Fiainam-pirenena. Izay tsy vahiny amintsika io zavatra mi-se passe be ao. Raha hi-compte tsika zany hatramin'ny nipetraran'io fitondrana io, mazava ho azy moa zany fa fitondrana fanavaozana satria samby te hanavao daholo zany e, hanavao tsika. Firy mois zay tsika nanavao zay? Neuf sa huit zay? Tsy haiko. Anjaranareo mi-compte. Dia anatin'izay nanavoazantsika azy izay izany, inona daholo ny zavatra nitranga? Nisy zavatra nitsangana ve tao? Tany Sahora nahita nareo fa za tsy nahita hatreto. Fitokanana ny zavatra vitan'ny filoha teo aloha no nisy. Nisy orinasa nitsangana ve? Misy fotodrafitrasa. Inona ilay fanavaozana? Nahatonga an'ilay fanavaozana moa izany an, dia resaka jiro sy rano. Mandeha ve? Raha hijery amin'izay lafy tsarany hoe le le but andeha hanavao izay tsika. Inona? Inona no misy teneno ao? Lafy ratsy indray ara inona? Oui. Ny volan'ny Tamatave hoa nalefa ary amin'ny Capsat mitantana azy, lany. Aza miteny Tamatave tsony, rava ny volan'ny Caps, na Capsat mitantana ny miaramila, rava ny fampizarana tao. Zay mahatonga anah tsy resaka ny resaka Tamatave mihitsy fa anjarantsika tsirairay avy ny mieritreritra. Rava iny neny a. Hafa indray eritreretina. Mbola bozaka. Tsisy. Mba fantatranao moa nareo manompa anah io mi vola miditra aminah nge commentaire nareo reo e. Vola miditra aminah commentaire nareo. Miraradraraka volan'ny face volan'ny meta. Tohizo foana ny manompa. Vao mitena dia efa tsy zakanareo. Ny fanontaniako mbola tsy valianareo koa. Vario aloha ilay fanontaniako e! Ohatra e! Inona ary ity? Inona ary ity tonga dia mangotragotraka be vao mitena dia efa mangotraka. Fa nga dia tena efa mangozohozo izy ao? Mangozohozo nga izy ao? Ah la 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 la. Vao miteny aho dia efa tena mangotraka anareo mianakavy ao, aleka alefaso ny commentaire dia mba asio cœur, alefaso ny cœur. Zay tsy afozako an'i Jadja Tia Rocher, alefaso ny cœur. Asio cœur sady manompa ihany. Sady manompa ihany manao cœur. Inona ary ity tsika nge tsy mifankafohy e. Zao zao vao tonga eto dia efa io nareo mi-commenter ao manompa sahady. Zaranareo ary aho mba miresaka aminareo eto. Mba misy analanareo fonareo mamay amin'io tapa-doha sy fahantrana ao. Tokony misaotra ahy ianareo. Misaotra aloha manao bonjour dia misaotra dia avy eo manompa. Satria raha tsy nisy anah nareo, tsisy analanareo ny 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 fo soa ny hasorenanareo amin'io problème be à Madagasikara io. Misaora anah nareo e! Valio le fanontaniako. Firy volana zay le fa le fanavoazana teo niaraka na ataontsika tsika rehetra zany niaraka nanavao. Firy volana zay? De inona ny zava-bita? Oui. Za aloha nahita anazy mitety faritra e. Mandeha mitety faritra, mizara vola. Raha natao en compte compte le vola reny moa zany dia eo amin'ny ataontsika hoe raha ny Majunga fotsiny, zay tsy tonga any amin'ny vahoakan'i Majunga a! Taraina daholo ny Majunga nefa dia ao misy olobe ao tsy haiko nianatra sy nahay la loi de afak'andro iny. Comique anie ty fitondrana ty, misy la loi de afakana. Ohatrino vola azony Majunga? Tsy tonga any amin'ny vahoaka. Zara raha tonga tokoa de 5000 moa zany, 5000 francs par tête, bon, da 500 e, 500 ariary par tête raha tonga tany amin'ny vahoaka. Zay zany le fanavoazana zay. Nandeha tany Toliara, Toliara koa nitaraina fa tsisy nahazo an'iny. Menan'le olobe ao de firany koa. Inona zany ny zava-bitan'ireo? Oui, hitako zareo nitokana an'iny RN 13 namboarin'ny Rajoelina iny. Fanjaka io moa volam-panjakana moa zany izy io, fa Rajoelina nanao azy, nanatanteraka an'le asa. De inona koa ny zavatra nataony zareo, inona? Alefaso amin'ny commentaire ao raha nahita nareo e. Ny tsy fanarahan-dalàna koa nataony zareo. Zany ve de tsy hainareo zany? De mahiandry anay hiteny eto zany nareo hoe inona ny zareo tsy fanarahan-dalàna. Zany ny zavatra nataon'ireo. Nanomboka aloha tany Saody ao, nanomboka amin'izay ny percussion vao mipetraky zareo mianakavy. Zany daholo dia tanan'ny zareo daholo zany a. Nanomboka ny percussion. Nandravarava etsy sy eroa, niditra setra moa zany ny capsat. Satria ny lehiben'ny zareo ao, Rakolonely Mika. Miaraka amin'le efa-da mandeha ny raikitra. Hitanao le mabanona reny vao na vao hoe nisokatra vavahadin'ny fahasambarana. Aza mbola miantso aloha. Aza mbola miantso aloha fa mbola hiresaka aloha. Tonga le fahasoavana be zany fandinihin-jareo azy. Hitondra fitondrana. Aza mbola miantso aloha tsy haiko ino. Tonga eo fitondrana dia andravandrava amin'izay zany. Raikitra amin'ny perquisition aloha zay ny prioritaire voalohany. Ny asan'ny zareo. Nahoraka mihitsy ny capsat mandeha mandrava ry tsisy mandat. I Fanirisoa moa zany lehiben'ny zareo ao. Hitanao ihany ikala mambanona avy aty. Reraky ny hanoanana taty. Zatra le kolikoly be. Naniraka ny etsy sy eroa koa, naniraka daholo hatramin'ny sipa nirahan'ny percussion aloha hinanana vetivety. Récupération. Reny ny asan'ny zareo dia inona koa? Fanondranana volamena. Inona koa? Ny nahafaty an'i Jean Jacques Rabenirina iny. Zany daholo ny dian-tanan'ireo zany. Tsy nisy suite-ny daholo a. Garde du corps tratra manao perquisition tsisy raha manjary, tsisy mandat, tsisy suite-ny. Satria olony zareo. Tsisy. Nahafaty an'i Jean Jacques Rabenirina. Tsisy suite-ny. Eto aho, mikasika an'iny nahafaty an'i Jean Jacques Rabenirina dia mbola miteny an'ny vadiny ihany. Ianao andefimandrin'i Jean Jacques Rabenirina. Inona mbola tsy mampitory anao? Hein? Ho an'ny vadin'i Jean Jacques Rabenirina ty mandalo kely eto manko ty resaka ty. Maninona ianao mbola tsy mitory jusqu'izao? Ianao nitonona anaran'olona tao ary nitonona anao hoe 40 millions d'ariary ny karaman'ny olona nampamonoana namono anazy. 40 millions de francs plutôt. Taiza nahafantaranao an'izany Jean Jacques vadin'i Jean Jacques Rabenirina? Iza niteny taminao hoe 40 millions namono ny vadinao? Iza niteny taminao ary taiza nahafantaranao izany prix izany? Efa niteny anao teto indray mandeha za. Mitoria anao. Fa io tsy apetranay io. Vadin'i Jean Jacques Rabenirina. Tsisy mandry am-piadanana zany eo ah. Rehefa tsy hihetsika nareo amin'ny faritany Toliara izay misy azy any, aleo anaovanay azy fa olombelona iny ary mba nifanao bonjour taminay teo koa. Mitoria anao vadin'i Jean Jacques Raberina, taiza nahafantaranao hoe 40 millions ny karaman'olona namono ny vadinao ary nitonona anaran'olona ambony ianao tao anatiny tao. Ho afa-baraka anao fa avoakako eto ty. Bouge ianao, mandehana makany amin'ny gendarme fa tsisy hoe aa nanonofy za de tapitapika eo anao manana relation amle olona ndray avy eo de hoe aa tsy hijanona ndray anao toa nanenina nge anao namoaka an'izany zavatra zany e! Nanenina anao. Nanenina anao hoe takizay tsy navoakako. Nefa anao zao any misolelaka, lazainao fa manampy anao le olona amizao fotoana zao de ajanona ndray zany ty. Delire ve anao nahita ny fatin'le olona teo le vadinao teo zany de miteniteny foana namoaka an'izany hoe i anona namono anazy de zao ny karaman'ny no nampamonoana anazy? Bozy ianao! Aza atao zay ny sahirana alohanao, ianao no tokony hipetraka am'izao place-ko zao, tabataba hoe iza namono ny vadiko. Dia jerenareo olona ambony reo dia mijery fotsiny koa, zany daholo ny dia tanan'io fitondrana io teneniko anareo zany, mijery fotsiny, tsy mahasahy tsy mahasahy mi-bouge, tsisy tsisy enquete parlementaire, ny député rehetra tazam-potsiny, sao dia asorina amin'ny toerany eo, député rehetra. Tsisy enquete parlementaire, mifiran'ny député daholo, rehefa maty dia maty alevina, tsisy rarahin'ny zareo an'izany, tsisy rarahin'ny député an'izany, tsisy enquete parlementaire mikasika an'i Jean Jacques Rabenirina. Nefa fahavelon'i Jean Jacques Rabenirina dia mahay misolelaka amin'i Jean Jacques Rabenirina daholo. Satria olona tsotra manko iny olona iny. Tsisy enquete parlementaire nahafaty an'i Jean Jacques Rabenirina. Zany ny ao Madagasikara ao. Ah, tsy mitongilana io ka! Tsy mitongilana ny solomasoko. Zao mihitsiny. Io. Merci beaucoup ah. Ndraso fa alaiko ty raha manelingelina anareo. Tsisy. Zay. Fa mitoria anao va vadin'i Jean Jacques Rabenirina satria nisy teny navoakanao. Nisy teny navoakanao zay. Miandry zay. Miaraka mitory antsika, mampiakatra. Jusqu'au bout. Aleo hivoaka ny marina. Izay nanao ratsy ny nigadra re. Samy mibaby ny izay nafafiny. Bouge ianao. Tsisy olona adalainareo eto. Zay ny dian-tanan'io fitondrana io. Ze maty maty, tsisy enquete parlementaire, tsy mba misy hoe hoe fiarahana zany, fiaraha-miory, tsisy. Inona indray ny manaraka? Tapaka lohana varira, zay any amin'ny tany fiavian-dreo any, nafenina, efa tenenina foana hoe misy assistant parlementaire na olona ambony ao anatin'ilay izy, afenina, afenina. Vita. Hitanisa tsika ataovy amin'ny commentaire ao koa izay hitanareo fa hitanisa aho eto inona daholo ny dia tananreo anatin'ny huit mois. Le fanavaozana azontsika hatreto. Hozy ny tanora zay hafa ny entana nafarana dia hafa hafa ny tonga. Ohatran'izay moa le izy. Ny entana nafarana sy ny entana tonga. Zay mahatonga anah miteny hoe tsy mahamenatra rangahy mametra-pialana mba voninahitry ny firenena. Tanindrazay raha manana ange io e, rehefa tsy vita dia vita miala. Tsy mahamenatra zany. Lo le varira maty reny any amin'ny tany razany ringahy isany dia misy assistant parlemantera dia afenina. Raha mba navoaka natao modely zao reny an, tsy nisy, tsisy nasahy hoe anareo mpitondra fanjakana mihitsy no nanao exemple hoe ty assistant-ko ty na ty anako ty tratra. Naseho vahoaka teo, natahotra ny eran'i Madagasikara. Responsable nareo a no mahatonga zao tsy fandriampahalemana zao satria nareo manao image ratsy. Image ratsy ny ataonareo. Na mpitandro filaminana raha tsy sahy tsony. Tsy sahy. Satria hita miharihary loatra ny zavatra nataonao. Normal le mpitandro filamina policier mi abandonne na ny bugant io ary vonoinareo e. Na za ny tamin'ny place mpitandro filaminana zay koa no nataoko. Iza ny andeha andeha hisolo vaika nakalana eo? Hum? Hoe ah aleo mpitandro filaminana arovanay foana ty olona ty fa aleo zahay maty fa zay ny asanay. Nefa mpitondra ambony ary ara mandeha mamaky trano ary na magniraka ny olona miara-miasa aminazy mamaky trano amin'ny sinoa ary. Dia ny polisy zany andeha hisolo vakana kailana hiaro an'le bandy iny natao fitsaram-bahoaka iny. Nefa ny mpitondra ary maniraka ny olony i Florent mandeha mamaky tranona sinoa tsisy tsisy mandat amizay olona tsotra. Inona ny idiran'ny polisy amin'izany? Ameo any, ataovy aleo ataon'ny ny vahoaka fitsaram-bahoaka any. Aza mivaky loha an'io fa mpitondra efa tsy manjary gaboraraka be io andeha hamonoanareo tena. Zay le fitondrana baranahiny zay. Raha nanao exemple nareo ta Toliara tao, nareo mpitondra, natahotra ny eran'i Madagasikara. Dimy lahy hoa mpitondra, dimy lahy. Tsy hisy atahoran'ny vahoaka an'izany satria vu ny zavatra ataonareo. Nareo mangalatra mamaky trano, maniraka ny GDC, ny fitsarana maniraka ny olo mamaky trano, mametraka maniraka ny sipany. Maniraka an-dry José, ry Fanirisoa, mangala vola aty, corruption totale, tsisy tsy mahita an'io, na mpitandro filaminana ara. Matahotra amizay ny mpitandro filaminana sao dia tezitra ny vahoaka, ah! Nanipy gant reo. Lâcher prise. Lâcher prise reo. Zay. Inona koa? Io fanondranana volamena io. Manondrana volamena, manondrana volamena, manondrana volamena. Ny volamena kely azon'le gasy igny amizay ta Mananjary noravain'le minisitra Coco igny. Efa nigadra ve minisitra Coco? Tsy nigadran'ny fitondrana. Zahay. Zany daholo no fanavoazana azontsika. Hafa ny entana farana, hafa ny entana tonga. Tsy nigadran'le fanavoazana indray koa i Coco. Azonareo amizay? Hein? De za zany ratsy saina hoe tsy tia an'io fitondrana io. Tsy tia an'io fitondrana. De izany ve de miteny nareo hoe ha ianao tokony mba hiaraka amin'io, ah nareo sy ny vadiny i Père Rema samy boky Ihosy. Ino? Za angala baraka tegna amin'ny dahalo ambony latabatra. Tsy voninahitra ny région Orombe zany fa baraka ny Orombe. Baraka ny région Orombe. Baraka. Na fa hitako mpangalatra zany de ah eo foana zany hiaraka amindreo avao. Azafady. Allez ary. Aza mikitikitika mihitsy. Aza mitonontonona Orombe fa mangala baraka anay. Na jira orombe ao raha tsy vitanareo fa dia ao ny fiavian'ny vadiny ao. Tsenaina fotsiny hoe eh eh eh. Nefa na jiro tsisy mandeha, rano kaikaina i orombe. Za tsy miara-miasa amin'olona ohatran'izany. Aza eritreretina hoe very seza aho, very place, malahelo place, place ifandimbiasana. Tsy hoe tsisy hipetraka mandrakizay izany eo. Ho eto anareo agny. Za tsy azo negocier-na amin'izany hoe samy mbola avy olo iray Madagasikara ny resaka eto fa tsy Ihorombe. Raha Ihorombe izy dia hoe samy zanak'Ihorombe dia afaka regler-tsika atao ny tsy fahombiazanareo. Fa Madagasikara ny resaka eto. Zany ny dian-tananareo zany. Tsisy suite-ny. Ny olona mody samborinareo le polisy mandeha inona koa tany sao daholo samborinareo le olona mahiranareo manao attaque an'armée ny Jovena reny tsy asehonareo ny sariny tsy mba nanaovana exemple afahanareo avy eo mody hoe tratra fotsiny vrai varira reny moa zany de na mba hoe ohatry ny mahazatra antsika hoe tapenana ohatran'izao ny masony de avoaka télé hum ny mpanao gazetinareo milelaka anareo ny asa fa tsy mba miteny ny marina manafina zay zay le fanavoazana fitadiavinareo zay exemple ratsy au moins mba mpitondra tokony mipetraka ny naha mpitondra azy mba natahoran'olona fa nga mpitondra nga atahoran'olona inona ny ararahin'olona an'izany jereo le tenin'le olona fitsaram-bahoaka io. Ah efa zay ny lalàna ozy e, zay tratra amany de vonoinay. Ary voafehiny le vahoaka tsara mihitsy le polisy, avoaha tao. Mba tiako nataon'le le vahoaka reny. Io fatin'olona be dia be tapa-tenda zay tsy mampihetsika anareo io. Tokony aterina Iavoloha Ambohitsirotra agny aby io maty rehetra io kidnapping sy nalana ato io. Tokony nateriny vahoaka tany. Za mbola nentana anareo avy eo. Nareo ze victime rehetra. Tokony naterina tany Ambohitsoksa aby io fatin'olona rehetra io, afantaran-dreo anazy, hinanandreo anazy agny. Na mba nandeha namangy tany rangahy tsy nataon'le mpitondra mba niarahaba mba miara-misosoka alahelo mba nanao kabary an'ireo fatin'olona mikararahanareo, mba inona loatra fianara vitanareo e? Conscience nareo tsisy, tsisy maha olombelona anareo. Na mba nanao discours Fiaraha-miory amin'ireo olona maty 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 noho ny tsy fandriampahalemana izay na avy aminareo ny fototry ny olana. Avy aminareo anie io e! Sao dia mieritreritra nareo? Nareo manko hoe Rajoelina foana, Rajoelina foana, Rajoelina foana. On s'en fout! Ianareo mitondra zao. Raha teo Rajoelina nitondra teo dia ho azanay koa. Ho azanay koa izy raha teo. Fa ianareo zao anie satria efa hoe nanova antsika. Fa nga moa tsy nanova antsika aty e? Zay ny problème nareo tena hoe olona mpangalatra fitondrana marina. Ianareo zany le erreur iny zany Rajoelina. Fa re zavatra tsaratsara teto faritra dia ianareo. Hay ve Rajoelina mbola Rajoelina mitondra zao e! Mialà teo ary e! Maninona tsy asimenareo le izy? Fahefana no angalarinareo. Angalarinareo re fahefana de rehefa manao ny ataonareo nareo mandroba amizay nareo de Rajoelina. Mandeha ny fanafihana Zovena de Rajoelina nanao an'iny, Rajoelina ny ambadika an'iny. Mandeha ny fanapahana lovarira de Rajoelina nambadika an'iny. Aza mba lâche. Lâche. Mandeha ny fanaovanareo kidna ny fanapahanareo lohana va le olona malagasy le fangalaran'olona Rajoelina ny ambadika an'iny. Nana inona ndeha nanafika tary amin'ny anao perquisition ny garde corps ndry Fanirisoa nitety faritra firy zay ny olona victime Rajoelina naniraka ny garde corps ny Fanirisoa sy ny garde présidentielle. Misy fahavoazana fa tsy misy fahavoazana vraiment. Inona koa ny zavatra ratsy nataondreo tao? Dio. Ny olona mbola sahotakotaka misy olona maty aty, mifamono aty, famono faty ny Malagasy tena fampihinana mihitsy. Ny lehiben'ny fanavaozana naniraka an'i Florent nandeha nangalatra tanareo zany. Izy io nefa alany baraka, alany Zagnahary baraka izy io e. Naniraka ny, tsia, mbola tsy manazo lesona foana. Ny lasa naniraka an'i Florent nandeha nangalatra nandeha nanao percussion koa. Azonao? Tena hitanao fa fahavoazana tena bon, Rajoelina koa ny ambadika iny. Rajoelina ny tenany président Mika hoe andana irao indray i Florent mandeha hanafika ary amin'ny sinoa ary. Rajoelina koa ny ambadika ireny. Hein? Fa inona zany atahoranareo an'i Rajoelina ty? Mba question apetrako hoe inona ny atahoranareo an'i Rajoelina ty? Nareo laza hisambotra azy jusqu'à maintenant tsy samborinareo nefa lazainareo izy ny ambadiky ny rehetra rehetra io. Nampanantena vahoaka nareo nisambotra anazy, inona tsy asainareo manambotra azy? Satria ampandrifandrisain'ny vahoaka nareo. Nalaina ny fahefana dia hoe samborina amin'izay avy eo. Efa fantan'ny vahoaka fa impossible zany, lainganareo zany, hain'ny vahoaka zany. Jusqu'à maintenant inona ny ataonareo? Ny olona tsy manan-tsiny no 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 gadragadrainareo. Ah Rajoelina ny ambadiky an'ity dia gadrainareo ty, Rajoelina ny ambadiky ity gadrainareo ty. Maninona raha Rajoelina mihitsy no samborina? Tsy vitanareo zany ary impossible. Victime fotsiny ze olona miteny ny marina dia lazainareo Rajoelina. Ze miteny ny marina anareo dia Rajoelina. Karamain'i Rajoelina. Rajoelina nanao an'ity. Rajoelina nanao an'ry. Ohatran'ny hoe nareo zany le mahetsifetsy zazakely le 5 ans reny zay no considerevanareo ny vahoaka. Considerenareo hoe olona bado shagnagna ny vahoaka de zay teneninareo zany de zay. Ihetsehan'io resval io no tsy zakanareo. Zay teneniko anareo, inona daholo ny zavatra vitan'ireo? Coco mila migadra. Coco ministra nangalatra volamena 30 kilos an'le olona mijaly mahantra iny. Tsy vitan'ny fanavoazana manao an'izany. Tsy vitan'ny colonel Mika. Tazominy eo foana. Tazominy eo foana. Satria samy manao, samy mangalatra. Dia hozy ministra Coco hoe petraha tsara ialahy Mickaël. Tsy elah mbola, ianao anie mpitondra fotsiny fa colonel anao hozy Coco e. Petraha tsara elah. Io halatra be ataon'lah io ve andehana gadran'lah anah? Question 30 mille, 30 kilos? Ianao ara vao androany nandeha naniraka an'i Florent nandeha nangalatra ny perquisition tary amin'ny sinoa re. Zay no valin'i Coco. Zay nge mahatonga an'le tsy afaka mi-attaque an'le olona manao kolikoly colonel Mika e. Satria zay no valin'ny olona akaiky anao. I Coco ve ho andeha ho samborinao? Coco ministre Coco ve ho andeha ho samborinao? Dia ahoana ny valiny ozy? Mipetraha tsara anao Mika. Ny anao ara mbola vao nampangalatra tary koa. I Fanirisoa ve andeha hisambotra minisitra kokoa? Zareo ara mizara misasaka. De tsy maintsy zay fa manao cercle dahalo ao reo. Sarotra be. Fa ho avy ny anagadrana an'iny. De androany izy tsy samboriny zareo fa ho avy ny samboranay an'iny. Ah oui. Asainy daroan'le tompona volamena aloha zay vao miditra tsy afa. Sao de eritreritry gadra mananjary ao anao, ministra Coco. Darodaroan'le ataon'olona daroka dala, ataon'le tompony volamena daroka dala anao fohy kely iny ve? I Coco kely, tsy haiko maître Coco sa ina Coco iny? Da asainy darodaroan'le tompona volamena anao vao miditra tsy afa. Maty agny anao. Tsy misy maha minisitra anao ny eto. Anao nga fa nga nolana endrinareo nga lanim-bahoaka. Dinona koa fangalarana tany. Alaina ny tanin'ny vahoaka ty, alaina ry. Tsisy tsy mikaikaina amin'izany fangalarana tany zany ao. Zany ny fanavaozana. Mbola tsy naheno anao hoe nisy orinasa nitombo ary a. Tsy naheno an'izany tsika. Tenena raha nisy an'izany tao. Efa niova ny Jirama iny iny. Io resaka jiro resaka nitenena tao aiza moa, Tamatave moa ina io? Mbola ny Eoropeana mamatsy an'io fa ho avy ny alan'ny Eoropeana antsika, tantaraiko anareo koa zany rapitso. Ho avy. Satria dia aty amin'ny Risianina manko tsika. Ny famatsiam-bola ny amintsika ao dia mbola ny FMI sy ny Eoropeana. Ho avy. Rasa dia ndana makany amin'ny Risianina. Famatsiam-bolantsika miainantsika mbola Eoropeana. Ny FMI mbola la Frantsa. Ho tantaranareo an'izay aho rapitso. Fandroany aloha inona ny vitan'io havanareo ao amin'ny bodotoerana mpangalatra fahefana io? Mba miantso anareo efa-dahy. Inona zany mampangina an'ilay efa-dahy? Tonga dimy nareo mitondra fanjakana. Nareo efa-dahy reo mpitondra efa-dahy. Za tsy hiresaka an'i Mika fa iny efa misy efa nariana hatramin'ny lamba fotsiny. Efa tsy haiko e, tsy haiko hoe mpiandry inona sisa izao, mpiandry inona. Nariana hatramin'ny maha mpiandry azy, lamba fotsiny efa tsy nanaovan-tsoa. Leo izy hitaritarika an'iny lavaberan'ny tanàna io, ny andro mafana, ny problème chaud Madagascar. Tsy vita intsony nanao an'iny lamba lava be fotsy iny nariany faty agny. Eh! Ny antony ivavahany mba hananany vola mba hahasoasoa ny fiainany ka vola efa hitany. Efa hitany le vola, inona ny raharahiany an'iny koa? Nariany faty any fa magnamerde anazy. Ianareo efa dahy miaraka aminazy indray ary ny resako. Misy an-dry Marcelin ao, misy an-dry Gervais ao, misy aiza daholo nareo efa dahy reo. Ialanareo eo izy. Avelao izy amin'io fitiavana io fitondrana io ho faty eo. Olona saro-tahotra izy amin'io. Vao drone kely, drone an'zareo ihany io a. Ho tapaka lalan-drà. Avelanareo ba nareo efa dahy io président io, apetranareo izy. Anareo aza mety maloto miaraka amin'io e. Inona zany ijanonareo? Avelao izy rery eo, izy sy Siteny hitondra an'io. Avelao i Mika sy Siteny hitondra eo dia eo tsika mahita anazy, mialà teo nareo efa dahy. Ny anay ny olona rehefa miala am-boninahitra ohatran'izany, mais bravo zany. Rehefa tsy mety dia tsy mety e. Aza forcena hiditra anaty lavaka le Madagasikara. Aza forcena anareo anaty lavaka. Vy dia nareo efa dahy ve zany dia mbola mieritreritra hoe milamina zany io? Nareo efa dahy miaraka amin'ny colonel io? Tsy de nareo tompoko ny teny hoe nareo efa dahy io, za tsy miresaka amin'i Mika tsony fa iny efa nariana hatramin'ny lamba fotsiny mampiandry azy, efa adala miaraka any, za tsy mila res teny fa reny fa tsy azo tenenina tsony, fa ianareo efa dahy ndray no resahako eto, de sur ve nareo efa dahy fa milamina Madagascar? Sur? Raha mbola manam-panahy ihany nareo, avelanareo rery eo Mika. Aleo i Siteny hitondra an'io Madagasikara io, de eto tsika mijery. Mialà teo nareo efa dahy, avelanareo eo izy. Aty tsika mijery an'ireo. Sao de aloto eo nareo a, aloto eo nareo. Nareo efa da. Adinoko an-tranonaran'ilay roa lahy sasany fa i Gervais sy i Lucien ny fantatro. Mialà tao ianareo, ialanareo fitondrana io. Aleo hitondran'izy irery eo. Aleo tapaka lalan-drà amin'ny fatahorana drone eo. Zany ve mpitondra anareo na drone kely? De iny ianao manao taim-bava hoe raha sahy nareo de za vonoina hein? Fa zany vahoaka malagasy raha sahy nareo na ny garde du corps nao raha misy 500 mbola nanafatra russiana koa anao mba anatin'ny garde du corps nao anao anaty vitre blindé foana any am-piangonana anao mbola misy feno garde du corps mandehana rery ara jerevantsika azy e. Drone mandalo ambony lohanao nefa ny tôbile nao vitre blindé. Garde corps nao fa 500 manaraka avy ato afara. Drone mandeha ambony efa se tapaka lalan-drà anao. Drone mandeha ambony trano nao nefa drone karamainareo ihany a. Mandeha ambony trano nao efa tapaka lalan-drà anao. Tsisy fiadanana ho anao mihitsiny. Dia iny ianao taim-bava hoe raha sahanareo za vonoina rangahy. Mba mandehana tongotra rery mba jerena ohatran'ny vahoaka malagasy ataon'olona kidnapping io ary. Mandehana tongotra jerenay an'izany. Russiana nafaranao fa 400 ao hiandry anao fotsiny. Plus ny miaramila gasy. Dia geste anao hoe raha saranga zany ataovy non. Za moa tsy mahay vilam-bava za. Ah mba de an. Mandehana tongotra mandeha irery mba jerevana azy. Hein? Ngamba mandeha deux fois anao efa pipi kilaoty ozy le raika lahy io. Tonga de mipipi kilaoty. Anao saro-tahotra be io ve colonel Mika? Anao anie saro-tahotra e. Mangovitra mihitsy ny anao. Iza ny olona hamono anao zany e? Ohatranay zao aloha, za aloha tsy d'accord ny hamonoana anao fa ny hanalana anao ny programme e. Alana fotsiny nareo an, de saisissena daholo an zay tsy fanananareo teo. Asorina fotsiny an de averina vahoaka le efa na, nareo no nampianatra an'izany. Ny vola tsy anareo an averina any amin'ny vahoaka. Fa tsisy olona hamono anao zany eo, miala fotsiny moramora. Dia atero hoe ity an ny trano 30 milliards novidiako tompoko, ity, ity an ny trano 30 milliards, dia soratanay. Zay ny asako zay an. Efa niresako amin'ny mpitondra zay ho avy ao zany. Zay ny asako mandeha mi-saisisse ny anareo, ity mamerasera ity koa ray, ity, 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 ity. Dia avereno fotsiny. Ity tompoko a, za tonga teto a, tsy nanana an'izao za, fa ity ny trano 30 milliards le naraiko tary, ta le le novidiako tany Menkarana nividiana 30 milliards d'ariary. Aterina izy eo mason'ny vahoaka. Hitam-poko hitam-pirenena. Ny Andry Fanirisoa trano firy? Hatrany Maurice efa hitanay daholo io. Averina amin'ny vahoaka. Miala madiodio dia ny ratsy nataonareo amin'izay babenareo. Mino aho fa efa nanomboka efa akaiky sao dia vita ilay fonja fanavoazana ao. Satria za efa niangavy anareo manaova fonja fanavoazana re tompoko ô! Mba tahin'Andriamanitra nareo. Sao dia higadragadra any amin'ny tsy tany tany tsisy Zagnahary any nareo a, tsisy rarain'olona anareo satria nareo nanao ratsy. Ny fonja manara-penitra ny orange io fa tsy omeny fa ao reo. Efa nigatrana ao ry Michel ao. Efa any ao tsy azo ampiarahana nareo. Fa manaova fonja fanavoazana. Efa niangaviako anareo zany efa firy volana. Mety efa nisasaka zay, mety efa akaiky ho vita zay. Ka hiverina eto hoe ho anareo efa-dahy, miala, avelanareo ao Mikaely, avelao hihinanany an'io fitondrana io, avelao hipetrarany ao. Aza anao, anareo aza manaiky miara-maloto aminazy. Satria mbola vao tsy ela izy niraka an'i Flora indray nandeha nanafika. Dia inona amin'izay? Aa mba olon-tsotra, olon-tsotra tia tanindrazana dia nandeha nanao perquisition. Mba fitiavana ny tanindrazana e! Satria havanao, miara-miasa aminao, dia mivadika tia tanindrazana izy rehefa avy nandeha. Nalain zareo tao ny vola, ny ordinatera, nandroba tao, dia tia tanindrazana zany. Fa nga moa dia tsy hainao zany colonel Mickaël hoe rehefa manao perquisition zany mahazo taratasy amin'ny tribonaly, dia ny force manao fa tsy ny olonao. Ary niteny tao, tsy nampoizin zareo koa le camera, zay itiavako an'ity camera ty zay. Ohatran'ny tany nahafaty an'i Jean Jacques Rabenirina ihany an, nisy camera de surveillance tampoka teo amin'ny teo amin'ny pharmacie zay tsy nampoizin'le mpamono olona alika maty, tsy nampoiziny. Preuve nalefako aminareo daholo, azonay. Fa tsy raharaha zareo fa zareo fitondrana moa zany. Nefa ao daholo ny vidéo rehetra, hita tsara le camion iny. Tsisy vola voadona zany teo. Ohatran'izay koa tamin'le sinoa nitafina ty koa. Fetsy a, tena tiako, tena mailo. Nareo a, mailo nareo Malagasy rehetra, mailo. Fa tsy kely lalana ny ratsy. Tonga de le vidéo be ana tamin'ny sinoa eny daholo ny resaka. Andraso teny amin'ny président zay a, i président Michael, i président Michael. De vao de niala indray le mpiandry hoe madio aho tompoko. Mbola tsy naneno teny kory ny akoho. Ah, de hoe gadraina hono. Gadraina hono. Preuve inona le preuve lazaiko tenenanareo e? Hein? Zany zavatra tantaraiko zany? Hein, le hoe sinoany ana Michael? Inona preuve? Zay fagnarahanareo fa za tsy miraha tsy ame preuve anareo zany. Hey. Rehefa tsy anaraka vaovao de mipetraha. Preuve inona nomeko anao? I vidéo tamin'ny sinoa iny. Anareo ve normal sa tsy normal? Hitako nareo tsy mahazo ny raha hoe ty fanavoazana ty mbola mety foana, mbola bravo, andao foana, andao foana. Ena? Ny fahavoazanareo mahatonga anah miteny fa nareo tsy mahazo ny raha. Zay ny fahavoazanareo. Ny raha ataonareo dia partagenareo ho hitan'ny lehibenareo any. Fa nareo efa-dahy mialà tao nareo, velao izy hitondrany an'io ao, velao izy tsy hiteny hitondra an'i Madagasikara io, ho hitantsika eo. Ho hitantsika eo. Angao izy tsy hiteny hitondra an'i Madagasikara io. Ein. Fa nga Toliara rehetra nga pour anareo? Au contraire afa-baraka Toliara. Oloben'i Toliara manao comportement ohatran'io, maniraka jiolahy, mandeha manao perquisition, iny azahoana vola. Za de tena miaro an'i Colonel tamin'ny voalohany hoe eh impossible kosa e, olona mpiandry rangahy tsy possible zany hoe andeha hangalatra montre zany. Vu ny zavatra ataonao firy fois zay tratra eh, nalainao marina le montre. Ary nandalina an'iny mihitsiny aho. Fa namenatra anah mihitsiny tamin'ny voalohany zany hoe ah mba olobe zany, olo mba samby eh, grand sud e. Ah tsy possible zany izy hoe hangalatra montre, vu zavatra ataonao io. Ianao ve zany nataoko hoe sûr mihitsy aho hoe na mahita Scooby-Doo amin'ny lalana eny sahanao mangalatra Scooby-Doo. Mitovy amin'izay anie zany e, mitovy. Mitovy. Sahanao mandeha mangalatra Scooby-Doo. Zany ve nandeha hitondra? Dessus za aminareo zay mahatonga ana miteny an'izay. Dessus za tsy miaraka amin'olona manimba firenena zany e. Manimba firenena nareo rangahy. Manimba firenena nareo. Tena baraka. Zay teneniko foana hoe baraka vondraky. Baraka vondraky. Manala baraka ny faritra. Tsy atokisana mihitsiny. Manala baraka ny faritra nareo. Nangina, nivoaka amin'ny fahanginana ny côté rehetra, nivoaka am-pahanginana. Nafana fo. Mody rebirebenareo amin'ny resaka inona moa izy ity? Resaka fédéralisme, fédéralisme. Aiza nga ry le olona mody nanondrana fédéralisme? Aiza? Namboatra trano, nividy trano any amin'ny faritra arabo any. Any le lehibenareo Majunga fédéralisme ry afakandro mividy trano be. Inona ny vakin'ny lohan'ny fédéralisme zany? Reo fa akamareo fa mividy trano ivelany daholo. De eo anareo sy ny fédéralisme nareo, inona ny idirako ozy reo? Rebirebena. Akory tsy nangina zay? Atsofondreo amizay ny diversion hafa. Atsofondreo amizay le diversion hafa avy eo. Very fédéralisme. Very. Tsy hita. Lanin'ny voay. Mbola za ary nampatsiahana azy kely vetivety teo. Ahoana le fédéralisme? Lanin'ny voay. Tsisy. Bye bye côtier. Rebireben'ireo. Zay teneniko anareo hoe ny côtier ihany no manasagnagna côtier. Mbola mieritreritra aho hoe mbola Rajoelina iny ara mbola tia côtier toy izay ireo côtier mitondra ireo. Mbola Rajoelina iny no tia côtier. Toy izay ireo mpitondra ireo. Mbola vao io dia efa bluff. Fitaka. Mbola fitaka. Mbola vao firy mois dia efa fitaka ny ataonay antsika côtier. Nefa reo mba nantenaintsika hoe tena hilamina ragatsika fa mba tena azontsika côtier amizay ty. Za nanohana daholo fa hoe andao ary, andao ary. Baraka. Mitatao hegnatry mihitsy ny tegna amin'ny maha côtière antegna. Hoe andao hanohana, ha nahazo ny raha, ha nahazo ny côtier ny fitondrana, ha andao, andao, andao. Mbola Rajoelina iny mbola nieritreritra ny côtier zany toy zay reo. Fa reo tena magnasagnagna. Anao ve tonga eo dia efa tokony milamina ny jiro resaka la côte rehetra. Mba profitena kely aloha mba tombotsoan'ny côte ty zany satria nareo manko miteny hoe ah centraliser-nareo daholo ny zavatra rehetra, centraliser-nareo daholo ny zavatra rehetra. Dia inona ara maninona tsy amboarinareo zany? Manao akory ny jiron'ny Diego, manao akory ny rehetra rehetra any, na ny tany fiavianareo tsy sahy manjary. Inona zany ny antenaina aminareo inona? Nareo miteny hoe ah centraliser-na daholo zao, tokony tokony décentraliser-na zao, mba inona zany vitanareo tamin'izany inona? Satria côtier zao mitondra eo. Mba hoe nanararaotra zany nareo hoe ah tsika rangahy zao ah, aleo amboarintsika ihany, amboarintsika ny lalana ary, amboarintsika volamena aondranareo dia tsy mba nasoavana ny Toliara. Ahoana ny ary amin'ny sud est ary? Ahoana ny any avaratra? Tsy mba mibozy nareo fa laozanareo manondrana volamena dia mividy trano ivelsy hitsoaka nareo. Mpangalatra fahefana ka! Tsy ara-drariny! Tsy ara-drariny! Mialà teo nareo efa-dahy io dia avelao eo i Siteny hitondra an'io agny. Hahitantsika anazy. Tsy raha olo adala ndreo olo eto ka ndeha sagnagna indreo. Anareo raha mipetraka ao nareo dia anatiny koa nareo. Anatiny koa nareo. Miala tao nareo efa dahy dia avelanareo izy hahitantsika anazy. Egnenandreo adalandreo. Ny olona tsy, za manko nanontanianareo be dia be nareo nanontany mikasika an'le le le vehivavy ary tsy te valapatra amin'izany aby aho le vehivavy ireny fa noroka tamin'ny zanany iny hoe ahoana ny hevitrao anao ny hevitrao josa hoe mety io ah mety io affection amin'ny zanaka sy ray aman-dreny io ah zay ny hevitra nanteneniko taminareo mety io ah affection amin'ny zanaka sy ray aman-dreny satria ny antony nanaovako hoe mety io za tsy miraharaha diversion ohatran'ny diversion. Fa nga tsy hainay aty? Nahazo vola iny madama iny satria nafana be ny famonoan'olona, nafana be le famonoan'olona, nafana be le famonoan'olona. Tsy nialatra ny kolonely tary naniraka an'le olona nangalatra tamin'ny sinoa tary, bata ordinateur tsy haiko nafana. Dia nanao diversion. Dia mody remarqueo tsara iny vehivavy iny a, jereo exprès mihitsy natao. Nenene dia zanany iny e! Zanany iny na orokorofany aza fa itsika gasy efa frustré loatra amin'io fahatrana sy fahavono'olona io fa frustré dia mora andairan'ny zavatra ohatran'ireny. Mora andairan'ny zavatra ohatran'ireny tsika. Exprès natao, jereo vehivavy iny a. Tena exprès ataony mihitsiny iny, tsisy olona, zay mahatonga anah niteny hoe mety iny hoa, zanany iny, on s'en fout. Alao orokorofany any ny zanany, zanany naterany iny, zay anaovany azy ao. Raha hoe nokapokapohiny notapahiny ny lohany zanany na nambosiriny izy iny tsika vao hiteny fa raha mbola ataony bisous avelao any. Aza mivaky loha zavatra otran'ireny nareo mbola hisy koa reny diversion. Tandremo sao dia voafandriky ny diversion tsika. Rehefa norokoroka zareo sy ny zanany. Ah oui? Vola miditra ko. Olona angaha miraharaha an'izany? Io tsika gasy mahantra no miafanafana oh tsy mety io, tsy mety io, oh tsy mety io. Tsy any ny problème tsika fa ny fahantrantsika. Avelao ireo fa noroka mpianaka reny. Fa aza mety rebirebena amin'ny zavatra ohatran'ireny teneniko anareo zany. Za tena niteny mihitsy aho hoe aza vaky loha zany nareo, fantaro fotsiny hoe zanakareo le izy a de vita point barre, asio affection de point barre, fa aza miasa saina amin'ny fiainan'olona efa norokoroka ary. Fa reny efa nahazo vola nanaovana ampanaovana diversion reny, renseignement feno aminay aty diversion iny. Zay no tsy niraharahako an'iny. Nameko anareo ny hevitrako hoe mety io. Aza miasa saina amin'iny. Nameko anareo hatrizay ny hevitrako. Dia nareo miteny hoe io koa ve dia rariny madame Lewis dia efa anefy zako miteny hoe aza miraharaha an'ireny. Le fahantrana sy le tapa-doha ato tsika ato. Farifaly ny mpitondra raha tsika mandeha sahirana hi-commenter hiresaka olona mpianaka mifanoroka. Fiainan'ireo milamina be sady mbola nahazo vola koa anaovana diversion. Fragile tsika, sensible tsika, frustré koa tsika dia mora andairana zavatra ohatran'ireny, on s'en fout. Fa ato ty lavaka be mangôngôna mahafaty ato tsika concentré. Mialà nareo efa-dahy, dia avelao eo kolonely io hijery hitondra eo, hijerentsika anazy. Ny olona tsy eritreritra andeha hamono anazy. Drone nampiasaina raha tsy fantany intsony mitapaka lalan-drà izy. Vonoin'olona foana, vonoin'olona foana, iza no andeha hamono anazy? Vitan'olona zany raha nieritreritra an'izany ny olona fa na za zao raha tsy d'accord an'izany. Ahoana moa zany ny hamonoana azy? Raha be ny zavatra nataony, gadraina izy e! Miala fotsiny izy. Fa ny hamono anazy aloha non, tsy miditra amin'izany tsika. Tsy miditra amin'izany tsika. Aleo mahita anazy migadra ary. Raha tsy nety ny nataony. Fitsarana mara, fitsarana, tsy le famonoana aloha mbola tsy mety amintsika zany. Zay matoa miteny eto manana manana olona be dia be zay renseignement na force zany anananay zany. Natao zany raha nety. Fa tsisy tsisy olona hanaiky an'izany. Zany ikambananay rehetra zany. Tsisy olona hiditra amin'izany am ah aleo izy manefa ny saziny fa tsy andeha maimaim-poana ho any am-paradisa mpiandry anao dia ho andry ho andry ho any am-paradisa anao zany d'après ny heloka nataonao? Non. Tsisy fiadanana ho an'ny ratsy fanahy. Tsisy fiadanana ho an'ny ratsy fanahy. Zay teneniko anareo eto hoe mba alefaso verina kely atsika inona daholo ny zava-bitan'ireo dia inona ny ratsy vitan'ireo. Miantso antsika rehetra amin'izay aho eto. Izay olona victime rehetra. Herisetra, matiavana, tapa-doha, nareo varira eo. Mitambara nareo a. Mitambara nareo. Dia misy olona anankiray aminareo mitarika anareo, ireo association des victimes. Zay no tena antony lehibe resako eto. Association des victimes. Alefaso daholo ny anaranao fa ny mpitondra tsy ny raharahanareo. Tsy ny raharahanareo mpitondra fa efa karakaran'izay za io. Mitambara daholo nareo rehetra rehetra association des victimes reo. Na na ny maty amin'ny tsisy dikany. Na ny voan'ny tapa-doha, na ny varira, na ny voahalatr'olona, halatra taova, rehetra rehetra, izay victime tamin'ity fanavoa, fahavoazana ity mitambara nareo. Miaraka amin'ny fianakavianareo manohana anareo. Alefaso ny anarana, hito, hitoriako an'ireo. Mifampilazà ianareo, mifampilazà ianareo, fa efa niresaka za, efa niantso olona za. Fa mitambara ianareo dia alefaso ny anaranareo fianakaviana ray daholo izay manana havana maty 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 tamin'ity fahavoazana ity, loza zareo mianakavy mandeha mangalatra ary namba niarahaba namba ataoko hoe nanao teny fiaraha-miory tsy nataony. Ho avy indray zareo avy eo hamono afo dia hiteny indray zareo hoe aa ao fa hanatitra aty indray hanatitra vary ohatran'izao dia alaivo satria izay no nampianarin'ny colonel izay hany. Hany fa mivoria nareo association des victimes, za madame Lois no miteny an'izany, asako mpanao social teny à Madagasikara, za, za mampanao anareo an'izay, fa raha misy mitady hamono azy dia alaivo ny volany, fa teo reo tsy mba nieritreritra anareo zany, za en personne, za. Mivoria nareo zay ma victime rehetra. Victime rehetra hoa. Atsangano ny association des victimes. Tamin'ny fitondrany fanavoazana. Ataovy anarana complet, ataovy mangarahara. Ray aminareo a no filoha. Za madame Luce miteny amizay, ity tsy zavatra afenina ty. Asako zany. Manontania nareo Ihorombe rehetra iny, ra Madagasikara. Za. Asako zany. Aleo za no hanao azy rehefa tsy hanao nareo fanavoazana iny. Mangala baraka firenena. Atsangano ny association des victimes a. Zay victime rehetra tamin'ity fahavoazana ty. Na manahavana migadra. Na ny havana migadra ny gadraina tsy tsy rariny rehetra rehetra mitsangàna! Za, za, association io. Avelao politika fatina politika ndreo. Tsy mba mijery ny gasy zany. Aza adino zay. Mifampilazà ianareo, ze olona tsy maheno a, aoka nareo samy maheno etoa mba miteny, misy an'izao misy an'izao eto karakarain'i madame Lewis. Olona tsy mandray andraikitra reo ho gadrantsika reo. Gadrantsika reo. Averintsika amintsika ny harena angalarin'ireo sezisena. Mifampilazà ianareo rehetra rehetra io. za mikarakara azy. Tambara. Association de victimes tamin'ny fanavoazana izay nivadika fahavoazana. Fahorianareo ilay izy, nivadika fahorianareo tsy araka ny eritreretina. Miasa inona ny fitondrana? Mba nisy nitsidika tamin'ireo olona ireo ve ireo na toa vatapaty ny etoana amin'ireo olona ireo? Sa inona? Aleo zareo mandany vola ary amin'ny io mafia resy ary. Mafia risianina aby ireo. Tsy mahay mi-prioritaire akory. Ny gasy aloha mi-prioritaire. Zay tena hoe ajanony ty tsangatsangana ty fa mba jereo akeky le izy. Le fahantran'ny vahoaka. Lasa manao populisme foana. Mikambana nareo ze victime rehetra. Na manavana ny gadra, ny fianakaviana rehetra mikambana. Mifampilazà ianareo. Mifampilazà ianareo. Partageo. Tambany nareo hoa dia ny olona anatin'le victime mitarika. Hanangana an'le association des victimes tsika. Avelao ireo amin'ny politika androany. Za madame Louis no mampanao anareo an'izay. Rehefa milamina zay hitako eo nanaovana anareo. Ho hitako eo nanaovana anareo. Tsy androany nanaovako sosialy eran'i Madagasikara rehefa niansahansahaniko mandeha gauche à droite. Manomboka hatramin'ny tany niaviako. Zay ny androany a, aza adino zay. Mankasitraka antsika rehetra, mirary soa, aza adino zavatra zay a, ary miandry ny fametraham-pialana ireo efa dara efa tsy azo tenenina i colonel, alao izy hihoson-draha eo, efa mihoson-draha, efa mihoson-draha reo. Mialà teo nareo colonel ana io mpitondra anaky efatra io, nareo zay tsy de voatonona loatra ny anaranareo, tsy haiko ianareo ve ambadika an'io koa sa hoe sa izy no narangaranga teo de ze tiany atao. Mialà teo nareo efa-dahy. Dia ny mbola tsy maloto, feno rà mihoson-drà nareo a! Ny anaranareo tsy dia voatonona daholo. Ry Lucien, ry Germain sy ny karazany ireo, mialà! Mialà nareo. Dia ny mbola tsy maimbo rà nareo. Aleo hitondran'ny kolonely azy eo, izy sy Siteny. Zay. Misaotra tompoko Madame Lewis a! Mifampilazà ianareo izay victime rehetra ao. Atsangany association des victimes. Aleo hanagadrana an'ireo tsy samanjary ireo, tsy mieritreritra anareo ireo. Misaotra tompoko, mankasitraka indrindra Madame Lewis, mirary soa.